ravitsara sy arorivotra. Mamelahy tompoko, hitondra voankazo an'ala momba ny ravitsara, ny arorivotra, ny artemisia, ny mandravasarotra, ny COVID organika. Roa isanjato ny voasedra pozitifa amin'ny voan'ny coronavirus no maty. Ny antony fahafatesana dia ny SRAS, syndrome respiratoire aigu sévère. Eo indrindra nefa no mahomby ny fampiasana ny ravitsara. Intelo na inefatra mitete ao anaty masika na respiratera. Tsy tsara atao mihoatra. Atao eo ny lohan'ny orona na sy ny vava eo isaky ny 50 minitra adiny iray. Atao inefatra na ka hatramin'ny inenina isan'andro. Mampisokatra ny SRAS io ary manavitra ny fahafatesana. Farerahana latsapaka lalina kosa no mialoha raha sanatria mipaika amin'ny ora farany. Azo ampidirina tsehatra mialoha ialana an'izany ny artemisia, ny mandravasarotra, ny COVID organika, izay azo fitinina amin'ny hoe tambavy nentim-paharazana. Tsy hanasodoka aty am-boalohany, amelatra ny lamba dimetatra fomba fitentsika, toy ny akolahy mikokoka kovavy ny tenako, amin'ny fitanisaina an'izay kely mba nianarana, satria ho tsinian'ireo profesera niara-nianatra tamiko, saingy tanjona tsy naleako moa ny azy, noho ny samy manana ny tandrifiny eo amin'ny tohirojo ny fitsaboana atao hoe maillon de la chaîne des soins. Ireto ary no lohahevitra efatra entiko milatsaky ny 50 minitra eo. Ray, ny méthodologie de recherche clinique épidémiologique. Faharoa, ny fisaina kartesiana ananan'ireo mpiaino sy mpitsiriritra ny zava-miseho any amintsika. Telo, ny satany marary atao hoe chartre de passion. Ary farany, ny fanapa-kevitra tony na stoïka. Voalohany, ny méthodologie de recherche clinique épidémiologique. Ananako diplôma ako tany Bordeaux izy io. Ny fanambarana izay ataontsika hoe artemisia mitsabon'ny COVID-19 dia misy fahamarinany atao intervalle de confiance izay mety diso firy isanjato. Io mety diso io dia feran'ny comité d'etika na hoenjanina na hoketraketrahina. Ohatra, ny mety diso na risika statistika amin'ny rano visy hitsaboanan'ny rhumatisma ohatra, dia hisokatra kokoa noho ny mety diso azo ekena amin'ny fitsaboana vehivavy bevoka izay mety hetraika amin'ny zaza okibony. Etsan-danin'izany, nisan'olona nanandramana atao hoe haine statistika dia zava-dehibe loatra. Ny filazana hoe nanasitrana olona roa tsy ho azo atoka noho ny nanasitrana roanjato ohatra. Koa izay mahita fanafody, nanasitrana olona miisa roa arivo ohatra no hahazo ny IMM atao hoe autorisation de mise sur le marché sy ho azo antoka kokoa. Faranako ohatra avy amin'ny fitiliana atao amin'ny alalan'ny vovovoan-dandy ahiditra ao anatin'ny lavakorona na atao amin'ny raha izay sedrana ny fisian'ny COVID-19 ohatra. Dia tsy maintsy mandalo metody atao hoe randomisation double aveugle. Raha toa ohatra ka nandramana tamina olona misy 500 izy dia mety ataontsika hoe diso ny 200, izany hoe faux négatif, faux positif. Ary raha misy tarika mpikaroka hafa manandrana amina olona 5000 izay mety ho diso amin'ny 50% latsaky ny teo. Dia ity farany no hahazo ny tsena IMM sy ho azo atoka kokoa ilaza ny tena marina na kavodiany rehetra. Ho faty atoka ray lavaka kosa iry voalohany ary hatraika hatrany ampamatsy vola tamin'ny fanamboarana azy. Faharoa, dia mikasika ny fisainana kartesiana izay ananan'ireto olona mitazana sy mitsiriritra antsika. Andeha ho tanisaintsika etoana ireo anaran'olona filozofy izay nikiotrika ny fomba fisainana kartesiana, esprit kartesian. Sokrate teraka
talohan'i Jesosy Kristy fitopolo sy efajato taona dia mpanaja hevitr'olona ary tsy mba mpitompo teny fatratra. Izy no nampianatra an'ry Platon teraka tao amin'ny 720 sy efajato taona talohan'i Jesosy Kristy, izay rai ny fisainana siantifika. Ry Aristote teraka tao amin'ny 580 sy 700 taona nandimby azy tamin'ny fandalinana biôlôjika sy botanika. Rehefa nandalo teo amin'ny masondray Tomasy ny tantara dia nipaika tany aorinan'ny croisade tany amin'ny 700, izay nilifosana tamin'ny fikaroana ny lôjika kevitra atao hoe skolastika. Rehefa nanda i Lotera, izay teraka tamin'ny 820 sy 700 sy arivo taorinan'i Jesosy Kristy, teo amin'ny reforma protestanta tamin'ny 750, dia nitanjotra ny hevitra nentin'ry Descartes teraka tamin'ny 560 sy 500 sy arivo, izay nampitoetra ny fisainana cartésien je pense donc je suis. Ny alohan'ny siècle ny hazavana atao hoe siècle des lumières izy ireo. Raha tsy ilaza afa-tsy Montesquieu, Voltaire, Rousseau, Diderot, izay ny kiondoha ny amin'ny adina amin'ny abadoana na atao hoe akehitrono laza tengasy zany ignorance. Ny frantsay no faratapiny tamin'ny tsy fanekena lembenana ka nanapadohany mpanjakany farany dia i Louis XVI. Teraka ny etat providence, ny banque de France, ny constitution tao amin'ny droit de l'homme teo ampanandratany Napoléon Bonaparte ny protection sociale. Ny prestation familiale kosa dia Napoléon fahatelo mariana fa ity farany no nanolotra ny voromahery mbola eo ambavadiny rova manjaka miadana mandraka an'io. I Durkheim teraka tamin'ny 850 sy 700 no namorona ny sosiôlôjia. Teo amin'izany vanim-potoana izany no namboarany James Cameron presbitera écossais nonona tamin'ny Madagasikara maty tamin'ny 570 sy arivo ny lapa anaty rova ho lasa vato tamin'ny angavindrana vala faharoa azy hanao izany. Nampidiriny tao amin'ny arsitektura ny lapa ny andro telo le trois colonnes izay mifony hevi-pahafahana. Faranantsika amin'ny filozofy henjana anankiroa dia i Kant teraka tao amin'ny 720 sy 700 taona sy Nietzsche manodidina ny 820 sy 700 sy arivo taona izay namelively tamin'ny martoa ataony hoe filozofia avec un marteau ireo firehakevitra ny afara tamin'ny isma rehetra, ny bouddhisme, ny judaïsme, ny kristianisme, ny islamisme, ny ateisme, ny kôminisme, ny materialisme, ny kapitalisme, etsetra. Zanatany isika teo amin'ny 570 sy arivo na prime natao anaty fisarika na ataoko hoe tiroara ny fikambanana tsy mikendry fiarikarena na prime natao Andriamanitra mialatsiny. Io ny lalàna de 1901 izany hoe an'ny association à but non lucratif izay idira ny fiangonana sy ny katedraly sy ny sinagoga etsetra sy moske. Jean Paul Sartre nonona teo amin'ny 5 sy 700 sy arivo ka hatreo amin'ny 850 sy arivo no namaraparina tamin'ny hoe olona afaka na libre tanteraka ny olombelona. Fanteliny dia ny satany marary tononko kely fa valo taona no nianarako teny Ankatso ary 30 taona kosa tany France sy tany Belgika. Ny folo tamin'ireo dia psychiatrie générale sy spécialisé mahafoaka amin'ny psychanalyse, ny thérapie familiale systémika, ny pharmacopsychiatrie ary ny thérapie cognitive avisée comportementale cognitive TCC. Izany no nahalalako ny satany marary izay natsoahako efatra amin'ny 10. Voalohany, ny fanekena, ny fitsaboana rehefa avy no hazavaina tsara, io no atao hoe consentement éclairé. Faharoa, ny fanekeny ray aman-dreny tompona andraikitra izay ho an'ny zanany izay tsy ampitaona
fahatelo fanekenreo tompona andraikitra atao curateur na tuteur ho andreo zay ampitoana kanefa tsy vorosaina. Ny fandraisana anjara amin'ny fikaroa pitsaboana atao hoe resetra biomedikal rehefa avy no azavaina ny mety ho vokatsoa sy mety ho vokadratsiny dia azo ny marary na ny olona atao fanandramana andraisana anjara ihany koa. Fa nefany ny fahalalan'ny olona zay anandramana na hitsaboana handa na hitsoka laharana tsy anao ka hivoaka ny toeram-pitsaboana hodiny an-tranony. Fa ndiny farany ny fanajana ny fombafomba amam-panao ny tsirairay, fady tsindrone, fady kisoa e, mifady sakafo izao na izy toy izao. Faranako eo amin'ny fanapaha-kevitra filozofisty osiana ho tsika zay nanomboka tany amin'ny siekla fa efatra talohan'i Jesosy Kristy ka hatreo amin'ny andron'ny Paoly Apôstôly no entiko anohanana tsy misy fepetra ny mpitondra malagasy. Misy teboka maromaro fito angamba izy ireo. Zoanao mpitondra ny tsy miotsina mireste stoika, fomba fiteny amin'izay fiovavanin'ny fiainam-pirenena kalamina ihany hoy ny fomba fitentsika. Tsy dia mahomby ny fandaniana andro amin'ny hevitra tsy mitovy, fa aleo miroso amin'izay mba fantatra ny tena fa mety. Fantelo, tsara ny manaja ireo fomba nentim-paharazana toy ny fisotroana tambavy ohatra. Fadimy, efatra ty, mpitaky hetra an'ny ampereura Néron zay ampereura fahadimy taorin'ny Agosto Kaisara hitantsika any am-piangonana, ka io mpitaky hetra atao hoe Seneka io zay zokiny Jesosy Kristy efatra taona monja no namaritra tsara ny steosisma teo amin'ny andron'ny Paoly Apôstôly taminy hoe fiazarana hatrany, fanantanterahana ny adidy ary fanaova tsoa. Ny stoisien dia tsy manao verikota na rumination anxieuse ny amin'izay torabato avy any an-danitra, fa kosa mahay manaiky any olana zay tsy niankina tamin'ny tena sy mamadika izany ho toy ny mana avy any an-danitra. Toniana ny fitsiambaravoarany fo zay mety hitarika hevitra na fihesika anenenana efe ataraksika ny filazana azy zay midika hoe tony hatrany. Tezera fa aza manota hoy ny taratasy ny masonday Paoly Apôstôly Paoly ao amin'ny Efesianina toko fefatra andiny fa enina amby roapolo. Teboka farany, raisina ny fomba fijery sokratika dia tokony tsy atakotra ny anome rariny ny fahavalo ny tena ary tokony mahay manatsara hatrany ny fambolina tao ny tena. Entoko etom-pamaranana ny angamba tokony hanaovany folohan'ny nosy ny filazana fa hoe tokony hanovany ny filohan'ny nosy ny filazana fa hoe manao fikaroana, fa kosa atao hoe mampiasa fitsaboana nentim-paharazana zay efa nahazoandry professeur Rakotoratsimamanga fankatoavana na accréditation tamin'ny androny. Tsara homendaza amin'izany ny anaran'ny olona nitotona fotsy sy nahandrona masaka nanao ny haintsy ho zavatra toy ny simista Philippe Rasoanaivo, ry tompoko vavy Ratsimamanga izay mpiara-miasa tamin'ny andriamatoa Charles Andrenanja Andrianjara azafady ankehitriny. Antotona eo ambony latabatra ny vokatry ny recherche en double aveugle ny randomisation avy amin'ny tableau de convergence statistique ny odds ratio ny n voalazantsika teo statistique sy ny risque ary ny intervalle de confiance zay tena andrasan'ny mpiaino eran'izao tontolo izao. Fadio impito mandifitr' olona ny milaza hoe eo ampikaroana satria toy ny olona mipingapinga mamony tena siantifika izany. Vendre la peau de l'ours avant de l'avoir tué, miala tsiny tompoko. Misaotra ny nieno
ny mangidy aloavy aloavy tompoko, hiada nasio finaritra ka ho sambatra tokoa i Madagasikara, ziona ny malagasy rantany. Mankasitraka tompolahy, mankatelina tompoko vavy, zaho dia dokotera Josefa Randretahinamanana ao amin'ny ordre de médecin malagasy, ary atao hoe José Tahina ao amin'ny ordre de médecin frantsay. 70 taona, psychiatre, praticien hospitalier ary dokotera libre eto Paris. Manambady ary efa tranaka. Saotra tompoko.